Compétence efa nianarantsika, le fahaiza-manao. Raha manao zavatra, ataovy ny anao ny tsara indrindra. Tena porofoy mihitsy hoe tsara tanana ianao. Hafa ny zavatra ataon'ny tananao. Hafa mihitsy izay zavatra andalovan'ny dian-tananao. Zany ka zanak'Andriamanitra manao zavatra. Mila tsara ny zavatra ataonao. Andriamanitra ao dia Andriamanitra tsara. Izay zavatra ataonao dia tsara. Izay zavatra nikitihanao dia tsara. Satria Joba olona sacrifice, olona fanatitra, olona fahafoizana. Joba tsy mpaminany. Joba tsy apostoly. Joba tsy manana titre ara-pivavahana. Fa Joba mpandraharaha. Mpandraharaha Joba. Joba mampiasa ny tanany. Fa Joba olona connecté amin'Andriamanitra. Dia ny fahatsaran'Andriamanitra teo amin'i Joba daholo. Ary na ny zanak'i Joba aza voalazan'ny Baiboly fa tsara tarehy daholo. Izany hoe ny olona connecté amin'Andriamanitra, amindran'Andriamanitra hatsarana ny zavatra ataony rehetra. Misy excellence ny zavatra ataony rehetra. Misy beauté ny zavatra ataony rehetra rehetra. Amen ve sa tsy amen izany? Farany dia hijanona. Mihevera hanao asa kanto. Mihevera. Mihevera. Hoy ny Baiboly amin'ny Ohabolana 31, Mihevitra saha izy ka mahazo izany. Iza hozy no mahita vehivavy tsara, ny tombany dia mihoatra noho ny voahangy, any ambanimbany any, mihevitra saha izy ka mahazo izany. Inona ny zavatra heverinao fa ho azonao izany? Mihevera. Mihevitra. Tsy manao 1100 am-pandriana fa mihevitra saha. Jerentsika ny Ohabolana 31 andininy faha-10. Iza no mahita vehivavy tsara? Miresaka zavatra tsara tsika eto. Fa ny tombany dia mihoatra lavitra noho ny voahangy. Rehefa manao zavatra manao miketo, manaova zavatra tsara. Ny masonao mila tia zavatra tsara. Zay no mahatonga antsika ato anatin'ny fiangonana ato. Ho ataontsika tena tsara araka izay fahatsarana tratra ny trano ivavahantsika. Raha mbola ny an'ny olona aza no ataontsika tsara, maika fa ny antsika rehefa avy eo raha lasa anabavy malala. Lazao ny namanao, mila zavatra tsara ianao. Mila tia zavatra tsara ianao. Niniana asa zany ataonareo any, ataovy tsara. Mivarotra sirop ianao, ataovy tsara. Mivarotra mofo baolina ianao, ataovy tsara. Fa tsy vao nihinana ny olona dia miala ny nifiny anankiray satria mafy loatra. Hein? Avy nanaitra izy dia nijanona anatin'ilay mofo baolina ny nify iray nitsoaka mihitsy. Dia izay olona izay ihany ny hanao publicité rehefa avy eo, aza mividy baolina amin'iny, efa baolina marina ny mofony ka. Tsy baolina intsony fa boule pétanque. Ao ve izany ianao Salabavy malala? Ataovy tsara. Niniana ataonao, ataovy tsara. Mila sarotiny amin'ny zavatra tsara zany ianao manomboka eto aloha zany. Avereno hoe sarotiny amin'ny zavatra tsara. Mila tsy andeferanao zany raha vao misy zavatra tsy tsara tsara. Mila tonga dia fantatra ianao ino ity zavatra tsara. Tsara, amen ve zany? Nininona ataonao ataovy tsara. Fa nininona hosotra anananao io tsy hisy client zany io rehefa ratsy. Andriamanitra tsy hoe manana hery ihany fa izy koa manao zavatra tsara. Sa tsy zany? Génération Nehemia tia manao zavatra tsara. Mivarotra sakafo ianao, ataovy tsara. Manjaitra ianao, ataovy tsara. Ny aretina mpanjaitra manko manova manova lamban'ny olona. Hafa ny tenen'ny olona, hafa ny ataony. Aretina itambaran'ny mpanjaitra maneran-tany. Fohy tanana ny tenenao ataony lava tanana, lava tanana ny tenenao ataovy fohy tanana. Ohatran'ny hoe izy ny hanao anazy dia ny itiavany azy ny hanaovany azy. Aretina maneran-tany itambaran'ny mpanjaitra. Miala tsiny aminareo mpanjaitra fa izany ny aretinareo. N'inon'inona asanao, ataovy tsara. F'indraindray ny zavatra ataonao, sakafonao feno fasika, feno vovoka, mihinana an'io ilay mihitsy, gratte, gratte, misy vovoka. Ianao nefa nivavaka, nifady hanina, Tompo ataovy mandeha io, nefa ilay zavatra ary tsy tsara, ilay zavatra ratsy. Sakafo tsy ampy sira. Tsy ampy sira na nahazo sira loatra. Maheno anah ve raha lasa anabavy malala? Zany ange le olana e. Manasa lamba ianao ataovy tsara. Haleloia. Misy vola ao. Tavela ao, avereno amin'ilay olona tompon'ilay lamba. Fa tsy hoe nahita fa tsy nangalatra. Hitan'ny Tompo mihitsy hoe fa tsisy aho tena fitahiana ao anaty. Mandrafitra ianao, ataovy tsara. Maçon ny asanao, ataovy tsara. Maninona ihany koa ampionareo aho. Mitondra bajaj ianao, ataovy tsara. Ataovy tonga soamantsara eny amin'ny toerana andehanany ilay olona. Efa eto ma efa izy ma anao kara sarotin-draha efa izy ma io e. Alaivo ny entany dia tery eo amin'ny toerana misy azy. Zany ralazanambavy mi-compte daholo zany rehetra rehetra zany. Tsika io miresaka zavatra eto ambonin'ny tany tsika io zao. Amen ve zany? Za amizao tsy miresaka le Jerosalema an-danitra ry fa miresaka amintsika eto ambonin'ny tany eto. Ny hitahiana anao sy ny hanambinana anao hahatonga antsika vita hanitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto ambonin'ity tany velona ity. Atao tsara. Anontanio ny namanao, inona moa ny asanao? Dia omeo ny valiny. Mitaly ianao ataovy tsara. Ye, mianatra ataovy tsara. Devoaranao ataovy tsara. Ny sora, soratra anao ataovy tsara. Fa tsy io soratra tsy fantatra io. Teny tsy fantatra no mitombina fa soratra tsy fantatra tsy mitombina. Ataovy tsara, présentation ny devoir anao ataovy tsara. Misy fotoana ange ny ny mpampianatra vao mahita fotsiny tonga dia efa apetapetany any ny note e, satria kamo izy mijery azy. Ataovy mipetraka tsara ny présentation anao, anarana, fanampin'anarana, classe, date sy ny tariny. Hum? Introduction, développement. Hein? Thèse, antithèse, tsy haiko synthèse. Conclusion, Ataovy mipetraka tsara fa tsy ary ny développement miaraka amin'ny introduction, miaraka amin'ny thèse sy ny sous-thèse, tsy haiko tsy. Ataovy tsara fa io tsy vitan'ny hosotra zany fotsiny aa. Andriamanitra Andriamanitra tsara. Andriamanitra mi-planifie zavatra. Ataovy fi, tonga dia hita mihitsy hoe dian-tanan'ny ranona izany. Dian-tanan'ny ranona izany. Tsy reko ny amen anao raha lasa nabamala. Tontolo ifaninanana ity tontolo ity, ny olona mankany amin'ny tsara mandrakariva. Hein? Ny olona tia zavatra excellent dia aoka hiaina amin'ny atao hoe excellence ianao. Manana boutique ianao, manana gargote ianao, lokoy tsara. Ianao aza mahitra vola zany rehefa manao zavatra. Sezanao efa mitongilahilana, mipetraka ny olona tady anjery atsy. Amboary tsara. Misy mihaino ve ara lasaina vavy malala? Mipetraka ny olona miregarega io seza io, mankatsy mankatsy. Eh, eh, tandremo ramose vahiny fa tsy mananana tsara seza avy reo. Eh madama tandremo fa eh, atambaro seza io. Ataovy tsara. Misy mantsabory eo, tapeno. Misy ranom-potaka eo, asio fasika. Satria efa eo, eo ny ivelomanao isan'andro isan'andro. Ataovy tsara. Za manompo ato anatin'ity tempoly ity, miezaka foana isan'andro isan'andro, inona indray no tokony hatsaraina? Aleloia! Tsy ohatran'izao ny nidirantsika tato tamin'ny voalohany. Hozy Majunga zay vao nalohany. Sa tsy zay? Tany Soanierana-Ivongo aho nareo vao niditra tato teo alaivo sary. Nisy tôbila anankiroa tato tamin'izay, ni-segare tato, dia nalana tato raha vao niditra tato isika, tena zavatra tsy tsisy an'izao rehetra rehetra izao. Mbola any ny sary an'izay. Fa za manana vision hafa mihitsy. Dia mizotra mankany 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 tsika. Ho avy ange ny fotoana e. Ohatran'ny tsy te hiala ato izany ianao, nefa io ilay tanànantsika ho avy io.